lamina manokana apetraka amin'ireo candidat izay mivahiny eto amin'ny 11 peo sy ny fahitalavitry ny RTN mandritra izao fotoana ny fampielezan-kevitra izao. Hita teny be rivotra belobaka ho malalaka misy ny fatin'ilay zazalakely 13 taona tsy hita niaraka tamin'ny biby fiompy. Tsy manaiky ny fanapahan-kevitra ny ministera ny fitanterana ireo mpamidry ao amin'ny tobo fiantsonana nasionaly ka nanatanteraka fitokonana. Arato mampiahiay telonjato metatra no nisy nahita tamin'ny fahadra-masiny Mahajanga no entina avetrany eny amin'ny surveillance de pêche ireo arato ireo. Zoma fa 5 ny volana novambra 7 sy 20 miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoko lasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity ary manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenakay. Ny tontolo ny fifidianana sy ny fotoana ny fampelezan-kevitra no isataratsika ny vaovao amin'izao atoandro izao. Nisy ny fampahafantarana natao teto amin'ny radio telenakay tamin'ny fiantsoana ireo candidat hiakatra amin'ny fandaharana manokana izay akarakarainy radio telenakay. Misy anefa ny fepetra, misy ny lamina sy lalàna izay tsy maintsy apetraka amin'ny fandraisana ny vahiny ao anatin'ity fotoana ny fampelezan-kevitra ity. Misy araka izany ny fanapa-kevitra izay tsy maintsy noraisy ny tompon'andraikitra voalohany atao amin'ny radio telenakay manoloana n'ireo candidat tsy manaraka ny lamina napetraka ao anatin'izay fotoana ny fampelezan-kevitra izay. Misy araka izany ny fanampanazavana hoentina ho antsika rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Nisy fanovana vitsivitsy ny fandarana eto amin'ny radio telenakay amin'izao vanim-potoana ny fampelezan-kevitra izao. Ohatra amin'izany ny fampiatoana ny série na ny horonan-tsary mitohy mandeha aorian'ny vaovao amin'ny ariva. Ao anatin'ny fotoanan'ny fampelezan-kevitra tanteraka tsika izao hialatsiny be be ho an'ireo mpakafy ny RTN fa voatery nisy fandarana najanona noho izany fotoanan'ny fampelezan-kevitra izany. Ilay série rahantsika isaky ny aorianan'ny vaovao amin'ny ariva iny voatery najanona mba ahafahana mitondra an'ilay fandarana fampelezan-kevitra ho an'ny vahoaka rehetrarehetra izay liana ihany koa amin'ireny fanehoan-kevitra hoentin'ireo mpanohana na hoentin'ireo candidat eto amin'ny fahitalavitra eto ireny. Eto ihany koa dia mitondra ny fialatsiny ho an'ny fiangonana fanahavoninahitra tamin'ilay alatsinainy teo iny fa lasa lavalava ny fandarana voatery tsy afaka nandefa ny fandarana reo ialatsiny be dabea fa iazana ny tsy iverenana ny zavatra toy ireny intsony mba hampirindra ny fiaraha-miasa ho an'ireo rehetra izay efa mpanjifa sy mpiara-miasa amin'ny RTN hatramin'izay. Mahakasika ny fandefasana fampelezan-kevitra kosa efa misy ny lamina manokana napetraka amin'ny fandefasana izany ao anatin'ny fampalalam-baovao. Manana politika tsika atao anatin'ny orinasa RTN eo amin'ny fandefasana n'ireny propagande ireny amin'ny fotoana vaovao ohatra dia tsy mandefa isika raha tsy antoko roa ihany, izany hoe roa ihany no fanehoan-kevitra azontsika lefa ao anatina vaovao ny atoandro ary raha ihany kosa no azontsika lefa amin'ny ariva. Ny antony dia mba hatonga n'ireo rehetra mpakafy ny RTN tsy ho monamonaina, tsy ho tezitra satria aoriana vaovao dia misy ny seranaka, aoriana seranaka dia misy an'ilay seria fampiankinakina be tsika moa miezaka re tao anatin'ny efataona tsika no niezaka marina fa mbola tsy tena tonga amin'ny tanjony isika fa niezaka ny anaja ilay antsoina hoe grille de programme, zany hoe ny fotoana rehetrarehetra dia misy fetrany ny resaka rehetrarehetra misy fetrany na ny vaovaontsika ary ny zana ny anisy fetrany azy mba ahafahany rehetrarehetra tsy ho monamonaina sy tsy ho sorena amin'ny fanarahana ny tele. Zany hoe raha miteny sika hoe ambirony série dia mba tokotokony ambiroa marina izy raha amin'ny ray sasany ny seranaka dia tokony mba amin'ny ray sasany marina izy ezaka sy tanjona apetraka antsika iny eo anatrehan'ny faninanana izay misy amin'izao fotoana izao. Izay no mahatonga antsika mamitra ny olona miakatra ao anatin'ny fotoana vaovao amin'ireo manao ny fampelezan-kevitra ireo. Tanjona ho an'ny orinasa radio telenakay ny fandefasana vaovao marina sy ananana provoatrano. Isika ihany koa dia miezaka ny andefa ny vaovao marina
sy voapiroa fitanjona atsika hoe tsika tsy mba mandefa vaovao honohono sy tsao zany ary indrindra ny désinformation ny fanaovana ny vaovao tsy manao an'izany tsika ka eo anatrehan'ireo lay mpanao propagande ireo mpanao ny fampelezan-kevitra manova ny zava-nisy marina manova ny tantara dia tsy maintsy mandray fanapa-kevitra atsika amin'izy ireny ny fanapa-kevitra dia ny tsy fampiakarantsika an'izy ireny amin'ny antenne satria manimba ny vaovao tsy afaka ny anaikitsika hoe io misy olona anankiray manova ny tantara izany tantara tsy mba azo ovana zany fa mijanona ho tantara foana ary ny zava-misy tsy afaka ovana zany fa mijanona ho lay fe lay zava-nisy tamin'ny fotoana iny ihany no tokony ho resana dia mamerina izahay zany ary mampitandrina ho anareo rehetra izay manao ny fampelezan-kevitra fa tsy mba namanareo ny RTN rehefa manova ny vaovao nareo rehefa zavatra tsy marina no entinareo dia tsy namanareo ny asadiny fa mpanao gazety sika ananatsika avokoa ny vaovao ritraritra misy eto tanànany Mahajanga ary saika efa ampolo taonany maro no ny asan'ireo mpanao gazety tamin'ny RTN zany hoe manana ny archive betabe zahay manana ny zavatra nandalo rehetra tamin'ity tanànany Mahajanga ity zahay tsy zahay mihitsy no anaiky ny fanaovana ny vaovao zany. Misy ihany koa ny fangatan'ilay mpanohana candidat omaly ampiakara tianareo anontaniana ny candidat fa zahay tsy amaly an'izany miala tsiny tompoko fa ny asan'ny mpanao gazety dia misolitena ny vahoaka ny fanontaniana rehetrarehetra zay tia ny vahoaka apetraka amin'ilay candidat dia zahay no misolitena azy mitondra ny fanontaniana reny raha ohatra ka manafotoina nareo ny fanontaniana zay apetraka na tsy hitanareo ny amaliana azy dia aza miakatra fa manazota teraka izay anontany sy ilaza zay zava-misy marina nandalo tamin'ny fotoana sy ora zay nisin'ilay izy. Ny mpanao gazety no misolitena ny vahoaka rehetra amin'ny fametrahana fanontaniana ho an'ny mpanao politika izay tonga eto amin'ny radio telenakay. Nilaza ny vahiny fandarana ny alakamisy alina teo fa tokony antsoina mivantana ny candidat amaly ny fanontaniana eto amin'ny plateau. Aleo izy afarinareo ampidirinareo amin'ny plateau eto izy dia amaly antsipiriany an'izay fanontaniana mangitikitika anareo zay tiany vahoaka hoeno araky ny filazanao teo. Dia hoy aho hoe anka ilay candidat ary tsy mila ny RTN akory. Fahinona moa ny RTN raha station kely eny amin'ny sisin-dàlana revy tsy manavaka antoko politika ny radio telenakay ary afaka miara-miasa amin'ny rehetra. Ny faharoa ny RTN tsy manavaka na iza izany fa tsy maniry ihany koa ny olona hiakatra ato aminy rehefa ilay olona no milaza hoe za tsy mila an'io dia tsy zahay mihitsy no andeha teny hoe miakara ty na avia ty satria sanatria ka tonga izy no ny aimboany no ny fahasarotan'ny propagande rehefa avy eo misy zavatra mandalo lasa tokony andraikitra amin'ny zavatra ny RTN tsy te hiditra amin'izay riska zay zahay fa io safidy tanteraka rehefa ilay olona no teny hoe tsy mila an'ilay izy dia tsy anery an'izany olona zany mihitsy na oviana hiakatra atao amin'ny station RTN. Tokony anaraka ny fandaminana izay efa napetraka hatrany ireo rehetra hiara-iasa aminy. Zay angamba ny fanazavana fohy tsy maintsy hoentina matompona andraikitra voalohany atao amin'ity station ty orinasa ity inoko fa dia nandray an'izay vaovao zay daholo isika rehetrarehetra na tokantrano any indrindra ireo mpampiasa ny RTN dia samy mitandrina amin'ny teny avoaka amin'ny zavatra avoaka ny fiantsiana iny anareo samy anareo fa ny firesana ny zavatra lainga tsy anaiky an'izany naoviana izahay makasitraka tompoko. Izay ny fanazavana no entiny taledy général ny radio telenakay Andriamatoa eriniaina ty Asolofomanga manoloana ny fotoana ny fampelezan-kevitra sy ny laona napetraka eto anivony ity radio telenakay ity. Ny anoizatsika ny vaovao ny latsinainy faraky ambin'ny folo ny volana novambra lasa teo iny dia nisy tovolahy 13 taona no tsy hita niaraka tamin'ireo ondry sy bengy izay ny andrasany eny amin'ny fokontany ny Antaninamalanja
malandy ary nitadiavin'ny avany izy io nandritra ny andro maromaro omaly ary dia hita ilay zazalahy 13 taona ary efa maty no nahitana azy teny amin'ny faritry ny Belobaka no nahitana ny nofo mangatsikany efa misy ihany koa ny olona voasambotra amin'izao fotoana izao eny amin'ny gendarmeria pirenena hoaratsika ny fanampanazavana azy. Maty ilay tovolahy 13 taona mpiandromby izay tsy hita niaraka tamin'ny ondry sy bengy nanomboka ny latsinainy 21 ny volana novambra lasa teo iny. Teny amin'ny toerana antsoina hoe tsara rivotra tafiditra ao anatin'ny faritry ny Belobaka ao ny distrika ny Majanga faharoa ny nofo mangatsikany ny maraina ny lakamisy fa 14 ny volana novambra lasa teo iny no nahitana azy. Tapaka ny tanany ilany ary efa simba tanteraka ny razany. Tonga teny toerany ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny gendarmerie pirenena nanokatra ny fanadiadininy. Olona telo no voasambotra amin'izao fotoana izao. Lehilahy iray izay nahatratrarana ireo omby sy bengy tao amin'ny faritry ny Antanimalandy. Ny lehilahy roa hafa kosa izay voaroroa ho mpivarotra ireo bengy sy omby izay very tamin'ny andro ny latsinainy io. Ny iray amin'ireo olona tratra ireo voalaza fa efa gadra eny Beloy izay toerana misy gadra eto Mahajanga. Mitantara ny fomba fahitana azy sy ny zavamisy ny avany ilay maty. Za zay zany isaka midi inera izy tonga trano mitondra io omby io kondrikondriko mampisotro rano an-trano sady misakafo izy. Tamin'ny fotoana tamin'ny latsinainy io izy tsy tonga zikandro hariva de gagaga foana zahay. De raha natao ny fanadihadina zany de mbola tsy hita le matonaly le omby ndray nody fa ny ondrikondriky sy ny bengy zany tsy nody. Tonga moa ny maraina tratra tany Amboamandamina le Antanimalandy tany zany le ondrikondriky sy bengy tratranay tao. Rehefa tratranay tao zany le zalahy io ka mpanao boucher de nantanina izy nazoko tandretra ho izy. Le zalahy io hainao haiko ozy izy andao ary zahay tareto any andraso ozy izy fa zahay ozy mangala azy any. Nandeha foana talata nandeha larobia mbola tsy tonga foana le olo farany bloquena izy de hitanay ny marina de tratra le zalahy izy anakoroa tratra ray moa fa misazy any Bealoy de anankiray mapetraka ato andrehetra ato de izy zany ro nampidirina amponja anankiray satria mbola misazy. De anankiray moa vient l'eau sy le boucher nahazo telefony gendarme ray hoe chef secteur ny andrehetra zany niantso hoe hitato le fatiny zaza. De tena izy marina io. De tena izy marina io. De jerenay izy moa fa tapaka ny tanany lelany moa mifoka io de tsy hay tsony zay any fa niantso amizay ireo de zahay nandeha taty nitondra gendarme. Hoentina any amin'ny faritry ny Androy ilay tovolahy maty raha ny vaovao azo tamin'ny avany. Mitohy ny fanadiadina ataony mitandro ny filaminana avy ao amin'ny gendarmerie pirenena amin'ireo mety ho tomponantoka tamin'ny famonoana sy ny fahaverezany ity olona maty ity. Izay ny zavamisy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga mikasika ny fahaverezany ilay zazalahy mpiandro omby, ondry ary bengy teny amin'ny faritry ny Antanimalandy iny. Efa ampelatana ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny gendarmerie pirenena ny raharaha amin'izao fotoana izao ary efa mandeha ny fanadiadina manodidina ity raharaha na hafaty olona ity. Fa eo amin'ny tontolo ny fitaterana kosa ny sahotaka ny teny amin'ny faritry ny tao amin'ny gare routière nationale ny Aranta Omaly. Raha ny fanazavana voaraiky eto ampelantanana dia nisy ny fanapa-kevitra zay anoresi ny fanjakana malagasy momba ny fitaterana. Ny tsy fanekena izay fanapa-kevitra izay indrindra no antony izao sahotaka sy ny fanapa-kevitra noresi ny mpamily teny amin'ny toby fiantsonana nasionaly eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay. Teny toerana Anise Rasimandimby. Tsy nisy fiara taxi brosy nandeha teto amin'ny tobi-piantsonana nasionaly Aranta ny alakamisy 14 novambra teo no idina ny barrière teto an-toerana. Tsy nisy nisokatra ny guichet. Ny antony tsy manaiky ny fanapa-kevitra no raisy ny fanjakana ny mpiasan'ny tobi-piantsonana nasionaly. Ny tena olana zany le didijatona avy any ambony any ataon'ny fanjakana ny tena marina. Satria foanany zareo zany ny fitondrana entana nefa le frais tokony ampitovizina amin'ny kotisy.
raha ohatra ka hoe anafoana an'izany ianao satria rehefa natao ny kajikajy tsy mahazo vola mihitsy ny taxi brosy raha tsy frais io raha tsy le mitondra entana io foana zany no tokony atao. Dia ny zavatra faharoa le lalàna ataony eo amin'ny fanjakana koa hoe ny doblazy enjehana daholo ny rehetrarehetra tsy mahazo miditra ny doblazy, ny soty tadiaviny zareo ampidinina ambany, ny isan'ny seza tadiaviny zareo ahena, zay ne tsy kotisy. Misy fiantraikany amin'ny fiainan'ny mpanjifa ny tsy fisian'ny fiara taxi brosy ny asa araka izao fanazavana izao. Lasa problème be zany zay tokony andeha amin'ny firma maraina satria zay mivezivezy hitana Majunga azonao zay koa mitondra entana makaty satria zay misy zavatsy ataonay aty le izy mba tokony mba hoe hojereny zareo zany le izy. Miomotra araka izany ny voyage miandry ny filamina ny toedrara araka ny fanampy-panazavana voaray. Mangataka ny anovana n'ireo bureau rehetra mitantana ny tobim-piantsonana nasionaly maki eny Andohatapenaka Antananarivo ihany koa ny piasa ny tobim-piantsonana raha ny fanazavana voaray teto. Fa izy ao zany zay tiandreo atao fotsiny ny atao dia mametrak'olondreo ary le olona mitantanao tsy malala fomba. Ary avy amin'ireo olona reo mahatonga le transportera migrevy satria ireo olona reo nge tsy niasa tamin'ny transportera fa nitsongotsongoana hoe avan-drakoto dia apetraka eo, avan-drabe dia apetraka eo. Tonga teto ny tompon'andraikitra avy amin'ny ATT no ny olana nisy dia nitafa mivantana tamin'ireo mpiasan'ny tobony tenany ny ainy ny etaetan'izy ireo. Rehefa nangataka fanazavana ny mpanao gazety mikasika ny raharaha io tamin'ny ATT, ny valiteny azo dia mbola anao tatitra any amin'ny tompon'andraikitra any an-drenivohitra ny tenany, miandry valiteny sy ny fanapahan-kevitra avy any vao afaka miresaka. Izay no zava-nisy teny amin'ny toby fiantsonana nasionaly eny Aranta omaly raha ny fanapahan-kevitra ihany koa ny raisiny ireo mpamily sy ny mpikirakira amin'izay fitaterana izay hatrany Antananarivo renivohitra no nanao ny fitokonana omaly. Andrasana araka izany ny fanampy-panazavana omeny ny ATT izay tompon'andraikitry ny fitaterana voalohany eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Misy ihany koa ny filazana izay voaray tao anatin'ity fotoana ny fampalalam-baovao ity rehefa aveo mandray vahiny isika. Filazana amin'ny finoana sy fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesanay anareo avana namana sy tapaka fanotomandry ny reny malalanay raha ary malala Daniel anay mamalala mivarotra tao amin'ny atsenany Mahabiby Mahajanga. Ny toerana misy ny razana amin'izao fotoana izao dia ao Tsararano ambany lo 41 B eo amin'ny biraon'ny Fokotany Tsararano ambany. Ity no sominy fampandrenesana noho ny afenondrano be loatra hoy ny vadiny, ny zanany sy ny retapo aminy ary ny zafikeliny rehetra. Ny vadiny Dadalipo, ny zanany Rija Boucher, Irène mpivarotra Mahabibo, Tina chauffeur, Lekola chauffeur, Lampe mpivarotra, Lalao mpivarotra Mahabibo, Tahina chauffeur, Sisi ary Dadakely. Misaotra tompo. AFTP atelier de formation technique et professionnelle ho anareo izay tsy nahatratra ny fidirana voalohany sy ny faharoa tao amin'ny AFTP na koa mbola mitady toerana anarana fiofanana arakasa sy ara-teknika dia avonjivonjeo ary fa manomana fidirana manokana sy vaovao anareo indray izahay mba ho fanomezana fahafampo antsika rehetra koa afaka misafidy amin'ireto taranja-piofanana arakasa manaraka ireto ianao: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie, cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany ao aoriana ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa niasa. Natao ho an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandry Elitson Sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce de l'industrie eo ankilan'ny birao police Mangarivotra. Filan-kevitra 034 68 021 55. Filazana ny fiainan'ny tosiky ny rano eto Mahajanga. Ny JIRAMA dia mampandray antsika mpanjifa hajaina fa misy fiainana ny tosiky ny rano eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga rehetra ny alatsinainy fa 12 ny volana novambra 2024 avy izao manomboka amin'ny valora maraina ka hatramin'ny valora alina noho ny asa fanatsarana eny amin'ny toby famokaran-drano. Mankasitraka antsika rehetra amin'ny faharetana ny JIRAMA ary maneho sahady ny fialantsiny amin'ny fanelongelenana mety ho ateraka izany. Ny manao ny filazana ny tale irasamparitra ny JIRAMA eto Mahajanga mananjara morily.
vahiny voalohany raisitsika ato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao izao atoandro izao ramatoa bodo izay solotena ny led shop canal plus eto ataptanàna ny mahajanga iresadresaka ny momba ny canal plus ny tolotra ao aminy ao anatiny izao fotoana misy atsika izao miarabanao tompoko tonga soa ato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Tsika rehetra mpijery ny televiziona RTN ny tokantrano tsirairay any aby. Inona no tsara fantatra sy ny vaovao hoentinareo avy ao amin'ny led shop canal plus eto mahajanga ao anatin'ity faraparany herinandro ity? Anankiroa ny tolotra hoentinay led shop canal plus eto aminareo misy ny tolotra ho an'ireo zay rehetra mbola tsy manana ny canal plus any tokantrano ihany. Zay ambarana eto fa mbola mitoy ny promotion 80 000 ariary zay azonao canal plus complet miaraka amin'ny réabonnement mandritra ny ray volana. Ny installation koa mbola offerte mbola ny technicien any manao an'le izy mividy anao androany ihany dia installer le izy. Tsy diso anjara koa nefa ireo efa mpanjifanay ao amin'ny canal plus satria manomboka amin'ny 1 novembre ho avy zao ka hatramin'ny 30 novembre dia misy an'le hoe double semaine généreuse zany hoe re manao réabonnement zany ianao anatapaka na mbola tsy tapaka dia mahazo bonus to canal mandritra ny 2 herinandro be izao na dia efa tapaka ary ny abonnement anao. Ya ao anatin'izay aiza avokoa ny toerana ahafahana manjifa ny canal plus eto ataptanàna ny mahajanga? Misy ny led shop canal plus ao Tsaramandroso eo akaiky ny BOA Tsaramandroso dia misy koa ny ao amin'ny Baobab City ao amin'ny Shoprite dia mbola misy anankiray koa ny eo amin'ny Mahabibo eo ampitany photosport na hoe Ratsara disque dia misy anankiray any amin'ny Sotema. Onareo amin'ny canal plus tsara ihany ny hampahafantarina ho an'ny mponina mahajanga raha te hampiditra voalohany ny canal plus ny olona dia ohatrinona ny vola aloha dia inona daholo ny tolotra misy ao anatin'izay ohatrinona katrao amin'ny ohatrinona? 80 000 ariary ny promotion antsika amin'izao ny tolotra ao anatiny le hoe mahazo an'le abonnement anao mandritra ny ray volana izay misy 123 chaînes et radio ny ao anatiny sy service canal plus. Mahazo an'le canal plus complet anao sy ny installation rehetrarehetra 80 000 ariary zany ny alohanao dia body ny installation antsika. Ho an'ireo rehetra izay efa somary mijanona kely amin'ny fandoavana ny abonnement ahoana no mikasika an'ireny afaka tonga dia efa miverina ve mandoa ny abonnement? Afaka miverina izy indrindra manomboka amin'ny 1 volana novembre le niteneniko teo na dia efa tapaka ary ny azy dia mbola mahazo an'le semaine généreuse izy ary to canal izy am'tindray mitoraka ty mandritra ny 2 herinandro. Hoento ary ny fanentanana farany ho an'ny mponina mahajanga izay miainao antsika atao anatin'ity fotoana ny fampalalam-baovao ity. Zay ao amin'ny led shop afaka miara-miasa amin'ireo manana point de vente na boutique na cybercafé raha ohatra hoe lina tera hiasa amin'ny canal plus izy anao point de recharge dia afaka manantona ny led shop Tsaramandroso izy na ny led shop Shoprite dia marina fa mahazo commission izy raha ohatra ka miara-miasa amin'ny canal plus. Isaorantsika araka izany madame Bodo izay nitondra fanazavana ny solotena ny led shop canal plus eto ataptanàna ny mahajanga nanome ny tolotra sy ny fanazavana mikasika ny canal plus izay mankasitraka anao ny safidy ny radio telenakay tao anatin'ity fotoana ny fampalalam-baovao ity. Mankasitraka tompoko. Toizantsika ny vaovao amin'izao atoandro izao ny resaka fanjonona nisy ny arato tsy manara-dalàna izay atratra ny rizareo avy ao amin'ny sehatry ny jono eto ataptanàna ny mahajanga efa nisy ny fampahafantarana amin'ny refin'ireo arato tokony ampiasaina amin'izay tontolo ny jono izay raha ny eto Madagasikara sy eto ataptanàna ny mahajanga mandray andraikitra avy hatrany ny tompon'andraikitra raha mahita izay tsy fanarahan-dalàna izay hoarahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny sitraka Ranjatovo. Arato mirefy 300 metatra mampiayay no nisy nahita teny amin'ny faritra masiny bord de la mer hatrany amin'ny quai Orange iny ny alatsinainy fa 12 ny volana novembre taona 2024 teo no entina nanatanterahana fanadjajiny teny anivon'ny mpitandro ny filaminana avy hatrany ireo olona nahita azy ary naterina teny anivon'ny surveillance de pêche ireo arato ireo. Raha ny mpanjono majinika zany no resahana dia misy lalàna zany mikasika ny arato tokony azo ampiasaina fa amin'ny ankapobeny izy io zany raha ohatra ka hoe jonan-dranomasina dia miovaova ihany izy io zany arakaraka ny karazan'le trondro zany fa amin'ny ankapobeny izy zany dia tokony
tsy ho latsaky ny may de 40 millimetre zany ny arato azo ampiasaina ary tsy tokony ohatrany 100 metre zany le halavan'le arato ary ny arato koka zany tsy azo ampiasaina ny arato koka de tsy azo ampiasaina torak' zany koa zany le manao barazina amin'ny kinga reny zay mampiasa tena misy mampiasa filet moustiquaire reny de tena fahavarony hazan-drano satria mandringa anazy reny tena tsy azo atao reny zany karazany roa samihafa ireto arato ireto voalohany amin'izany ilay antsoina hoe ZTZ na fakana ireo trondro atonontonony ary ny faharoa ilay antsoina hoe jarif na ilay arato fakana trondro vaventy ny tontolo ny fifidianana communal izay tanterana ny fafito amin'ny roapolo ny volana novambra 2024 avy izao misy ny tompona andraikitra manokana izay amin'ny karakara ny fitaovana ny fitaterana ny fitaovana iny anivony izay fifidianana izay araka izany misy ny tsara ho fantatra mikasika ny fitaovana ilaina amin'ny fifidianana communal na ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna horantsika ny fanampanazavana efa tonga ao amin'ny ovaka avokoa amin'izao fotoana izao ireo fitiavana rehetra ilaina ao amin'ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina izay tanterahana ny fafito amin'ny roapolo ny volana novambra taona 2024 avy izao ho antsika ato amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany efa vonona amin'ny zavatra rehetra ihany koa ireo mpikirakira ny fifidianana araka ny fahitantsika azy io efa vonona tanteraka ny sediny Majunga handray ny fifidianana be ny tanàna sy ny filakevitry ny munisipaly amin'ny fafito amin'ny roapolo ny volana novambra zao ny fitaovana moa efa tonga ato amin'ny sedy daholo izay rehetrarehetra ilaina amin'izany taratasy rehetrarehetra ho alefa any amin'ny bureau de vote efa vonona avokoa ny urne raha teo efa tonga ato ihany koa dia mampatsiahy anareo kandida fa atero ny demandena bazy fa efa tonga ihany koa ny bazy fa amin'ny faharoapolo ny volana ho avy zao tsika no mizara-bazy etsakilan'izay efa tonga ao amin'ny oveka ihany koa ireo ritsim-pifidianana izay ho mpiasaina mandritra ireo fifidianana ireo ho an'ny olom-pirenena tsy ankanavaka kosa dia eny anivony ny fokotany no mijery ny anarany amin'ny ilay lesim-pifidianana efa teo aloha eo amin'ny tontolo ny sarimietsika malagasy kosa dia misy ny sarimietsika izay nivokary ny zanaka Mahajanga eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fahitantsika amin'ny tselam-paritana na eto amin'ny fahitalavitry ny radio telenakay izay horonan-tsary malagasy izay misy araka izany ny fampisehoana mpahabe maso na ny projection avant premier izay tanterahana ao anatiny ity film malagasy izay nivokary ny zanaky ny Mahajanga ity misy araka izany ny fanampanazavana hoentin'izy ireo mikasika ny fampisehoana izay horonan-tsary izay horantsika ny fanampanazavana faly miarabantsika fijeryn'ny fahitalavitra telenakay izahay atao amin'ny groupe Aigle Blanc ny groupe Aigle Blanc moa dia manomana zay fampisehoana sarimietsika malagasy zay atao maison de la culture ny Rapitsoariva le 16 novembre 2024 ka dia manentana antsika voaka Mahajanga mba ho tonga andray anjara amin'izany satria fandraisanareo anjara ny fanohanana anay ireo mpilalao moa dia zanaka antsika Majunga daholy ka entanina antsika mba hanotrona ireo zanaka antsika reo indrindra fa antsika any amin'ny Sotema satria zanaka antsika avy any Sotema daholo ny ankamaroany ireo mpilalao reo ewa akory ary jiaby Majunga jiaby navy izy ty film gasy vaovao be ataontsika eto Majunga eto ke manentana antsika jiaby izao zanaka Majunga surtout zanaka Tanamboa Sotema ao anareo mivia maray hariva amin'ny telo amin'ny dimy amin'ny fito tandremo anareo tsy avy anareo koa tsy avy anareo perte sao teto tantarain'olo vandy eo anareo niany ahoy davasa meko namako raiky ato koa fitenena anao namana tsiry ewa ato zany tsiry zay boaka garoutière ao maro zany mahatsika amin'ny garty any fa tsy resaka asa foana zany aza n'olona atsika zany fa mbola zany le tsara boaka amintsika zany zay ankehitrena maray hariva eo ka entanina atsika jiabijiaby mba ho tonga maro ka amenantsika madamo aty zany mba actrice tsika ao amentsika anazy zany anazavazava mividirana sy le toerana ahitana azy ewa pody aminakay ndray koa raha ty
fididirana atsika zany roa arivo ariary to ana fa mijery arivo ariary zany fa mandrea toerana tandremo ana tsy avo a nen'olo boka ambadika nijerevana da nena fotoagna ana neny masenga eto tsy jerevana perte anao oy basy amezako maître Richard Tsenko koa fitenenana koa basy ny amarandrano ny fitenenana moa dia ohatran'izao iangaviana koa nareo le promotion nay zay tao amin'ny Shaolin boxing fa ietsika amin'izay tsika Shaolin boxing manomboka zao eto Majunga eto satria ohatran'ny natoritory atsika teo ka ireo mpilalao ireo dia mpianatra avy amin'ny Shaolin boxing daholy ka manainga atsika rehetra mba samy andray anjara mavitrika ary manainga koa ireo zay malala tanana mba afaka anome tanana anay sy anolo tanana anay dia ho raisinay an-tanandroa. Ny contact mety azahoananay moa dia ny 032 88 223 87 na 033 16 178 86 na 034 62 705 54 dia misaotra indrindra tompoko ary manantena ny fahatongavanareo maro satria izay ny fanohananareo anay zanaka Majunga dia manao velomanareo dia miraro soa ifankahita vetivety rabitso veloma jiaby tongava tsika jiaby mikariky izay no mikasika an'iny fa vahiny faharoa raisitsika atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao ry zareo misy olo tena ny UGM eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ahitantsika any DJ Sniper de Madagascar ingénieur ny ambiance eo ihany koa andriamatoa Angelo zay misy olo tena ny UGM eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga misy ny soirée zay karakarain'izy ireo eny amin'ny trano malalaky ny polisy mangarifotra amin'ity ariva ity miarabanareo tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao ya voalohany tena aloha miarabany Willy miarabantsika rehetra any koa tampon-tanàna Mahajanga zay mijery vaovao dia miaraba ihany koa andro mpinslam rehetra mitodika zay amin'ny mbovalana laboratoire wa salam alaikum tratran'ity Juma Mubarak aty raha tratrany ampisakafoanana dia mahazo to omana mitandreny korananay sy ny mpanao gazetitsika namana Willy sy ny namana Angelo misaotrany koa nireo technicien manapita sary mazava be mihitsy amin'izao ty amin'ity atoandro ty ya Angelo anareo no mpikarakara nyty etsika ity soirée ariva no anaovana azy ahoana sy ahoana ny endriky ny ambiance ny ora atongavana ny vidivirana ao anatin'izay ya voalohany tenay ngamba miaraba atsika rehetra ny tokantrano zay manjoy an'izao vaovao amin'ny RTN zao atoandro zao dia karakara tokoa tena hoe efa ela ny karakarana nyty soirée zay atao androany à 21h io zavatra io midécolle zany zay am'izao zany tena efa vonona am'izay fikarakarana zay dia nantananao teo hoe ahoana ny fandehany sy ambiance sehosehon'ny ambiance tena eto zany tena hoe ilaza ny tena hoe ahoana ny fiaingana sy tena atsarany zany ambiance zany voalohany aloha efa nisafidy hatramin'ny ela zahay ao amin'ny master UGM no mikarakara azy ty dia hoe iza no atao DJ ampisomatsika ao mba ampatsaratsara sy ampilamina ny balle zay ataotsika ka nisafidy zahay ingénieur ny ambiance sniper io ke kabariny resaka vidim-pidirana io tena natao farany zay ambany mba tsy anaovana hoe rahabojo moa ka io karaha tsy anjary fa atsika zany mba nijerena mihitsy le fari-piainana atsika eto indrindrandrindra ny tanora ty ambiance izy io koa zany tena hoe ny siblena mihitsy hoe manalazy vita exam zay misy le thème anatin'le izy vita exam zany mpianatra indrindrandrindra reo zandry afaka baka na ny premier session na ny deuxième session zany dia tena hoe natao 15 000 francs 3 000 ariary zany ny vidim-pidirana am'izay soirée tena ngeza be zay raha ohatra ka am'izao vanim-potoana misy atsika zao ya DJ Sniper de Madagascar ingénieur en ambiance mety ohatrany ahoana zany ny fizotrany ambiance omenao any poniny Mahajanga ao anatin'ity farany herinandro ity ya anatin'ny tena maliko an'izay resaka ny namana Willy zay izy ny teny hoe ingénieur d'ambiance rehefa anao ma ingénieur d'ambiance io agréé par l'état io tsy voately anao zay nefa amin'ny avon'le entany amin'ny raha zegny donc ny andro zany zay miendrikendrika an'ambiance zany mampiavaka anaka aloha tena teneniko mihitsy eto sniper tsy midika hoe mahay nanisany ozy ny vaza hoe parmi meilleur ozy anisany donc atsika jiaby mahay
io moa ko amintsika rehefa manano DJ anao koa fa mona donc anao fa tsy anatin'ny liste zay ny mahatonga zay ny manano raha jiaby eto zay miezaka zay manao maximum sono lumière sniper ranoray ao donc atsika rivay ahita hoe endrikendrika an'ambiance mampiavaka atsika raha ohatra ny illusion hoe normalement na tsy andeha tsinjaka salegy mihitsy wili na mety tsinjaka zokolova anao mety tsinjaka sega ohatran'zay zay zany mijery soran'olo io mampiavaka DJ izy zany mahatonga anaka hoe za ty tsy mba mangalataka zaka ataon'olo fa ny anakay personne ro misy mangalataka donc tsy mampitovy anay azavako tsara resaka ambiance za mahita dansin'olo be za koa fa mahita olo be mananaka amin'ny 50 ans reo fa hitsinjaka ny 80 90 ohatra za mahita professeur ary fa haiko iran'ny professeur tsinjaka sega ndraiky slow izy ndraiky année 80 90 mahita tanora zany datsika basse talent ndraiky valrombo de tsika valrombo boka zao ty i donc efa hitatsika hoe ambiance manala vita examen zany donc angatana am'zanahary ro mpianatra atsika amin'ny université mba ho lasa lavitra mba irerian'ny ray aman-dreny mipetraka tany lavitra matoa zanyka atsika tonga mazenga mandeha mianatra amin'ny université donc atsika mitady rady am'zanyka atsika ro donc zanyka atsika tafita atsika ray aman-dreny courager les bras dikan'zeny zahay manao asa mifo donc elaela atsika tsy niaraka teto hitatsika tsara sniper somary tourner lavalava zay fa zay zo fa mazenga anareo nany événement mitady any jiaby reny zay fa eto de sorana mampianatra ny master l'UGM rehefa miresaka master faratampony zay so de tsika tsy mahay faratampony mihitsy de isoranandreo man karakara ny toerana azavako tsara mihitsy salle polyvalent police mangarivitra salle polyvalent police mangarivitra ao anaovana an'ity etsika ty amin'ty androany ty atsika zany midécolle sambotsika atsika manko tsy mandeha avion tsika mbola tsy mazaka prix avion fa aloha tsika mandeha sambo décolle sambotsika 9h jusqu'à zeravatsika eo sécurité mampisoratsika mpitandre filamina boisson bien glacé tsakitsaky jiaby efa pare mpianatra manao zavatra zany tsy ara taitra zeny raha jiaby fa position de atsika jiaby mitongava ariva pafy 3 milliards misy table ao misy olona diana rehetra zay nazy invitation koa mba tonga mitsidika rehefa pare jiaby zay jiaby eo zay vao miala eto zay fa manana installation sono lumière sniper ya mafana ny andro ahoana ny resaka boisson sy ny tsakitsaky ao anatin'izay etsika tanterahana ariva eo ya resaka boisson le raha io zany anisany critère raiky hoe tsara balintao tsy hoe anao diniry ny sololamba 3-5 fa resaka boisson zany olo koa tsy afapo amin'ny resaka boisson io mbola tsy nahazo afakatsarana amin'ny vahoaka zay nanatrika io i soirée io ke resaka boisson izao ty fa anatin'ny bac maventy mandrapaviany 21h zany zay mavoso tresaka koa tavoangy reo ndraiky nintsy ny raha kabariny tsaky zany efa voavinavina ary fa vita milamina tsara fa atsika to andrasana sniper teo fa nanambara secret nazy jiaby hoe karanty ambiance se passe amin'ny raha io ao fa zaka angataiko to atsika mitongava tsy anenena atsika io ary zay matoky atsika vahoaka mazenga vahoaka milamina tsisy sotasota manoloanan'izay zavatra zay ny sécurité zany nyteneniko am'izay tena antrano tompony atsika io tsy tokony salasala hoe zanaka anay koa tonga any so ndraiky misy raha karanty moramora aminazy donc fanaraka amin'olo reo ao ke zavatra teneniko tongava atsika namana jiaby amin'ny campus elao tseky campus donc sivolo roa to miamby tranontsika ao tongava atsika mibaly io fa tsy andiso fanantenantsika ny mpianatra ny UGM master anao zavatra zany isoratsika araka izany Andriamatoa Angelo izay asolotena ny mpianatra ao amin'ny UGM master ihany koa DJ Sniper de Madagascar ingénieur ny ambiance izay efa fantatry ny maro ao anatin'izay setry ny ambiance izay makasitraka anareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao makasitraka atsika rehetra de misaotra ny Willy misaotra ny kondreo technicien de masto homana tsy misaraka amin'ny RTN atoizatsika ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao tonga mitsidika ny taptanàna ny mahajanga amin'izao fotoana izao ny secrétaire général ny ministère ny fahasalamam-bahoaka eto Madagasikara mazava ho azy dia niresaka ny fahasalamana no anisany tena antondiny eto amintsika ho rahantsika araka izany ny fanampanazavana miaraka amin'ny sitraka rarin-jatovo izay rehetra tsy mahavita ny asany ao anatin'ny enim-bolana ireo mpitsabo eto Mahajanga dia hoesorina amin'ny toerany raha ny fanambarana nataon'ny secrétaire général ny ministère ny fahasalamam-bahoaka manatanteraka fitsidiana eto atapy-tanàna ny Mahajanga ity solotena ny ministère ity amin'izao fotoana izao mijery fotony ny zava-misy amin'ny ankapobeny aloha zany dia atao hoe mahafapo
ny amin'ny fanatanterahana ny asa ara-pahasalamana ty amin'ny faritra Boeny. Misy ihany ireo ataontsika hoe lesoko madinidinika izay ilana fanontseana na ny anivon'ny hôpitalim-panjakana zany na ny anivon'ny vondrom-boakaparitra. Ny fiaraha-miasanay ampiasan'ny fahasalamana sy ny vondrom-boakaparitra zany no tiako resahana. Ka mikasika an'izay manokana, mikasika an'izay fiaraha-miasa zay dia nitsindriana manokana fa adidin'ny médecin inspecteur no maka ny andraikitra rehetrarehetra amin'ny fanatsarana ny lafiny ara-pahasalamana ty atoerana. Izahay kosa avy ary ifotony dia anome ny tantsoroka amin'ny ankapobeny ho fanamafisana an'izay ezaka efa atao aty fotony zay amin'ny fanamafisana ny asa ataon'ny taleparitra zany fahasalamana sy ireo médecin inspecteur ary indrindra ireo dokotera sy infirmier ary sage-femme izay miasa any anivon'ny commune sy ny fokotany tsirairay ihany avy. Dia ao anatin'izay misy zavatra maromaro ny fametrahana ary nitenenina fa afaka enim-bolana eo zay dia iverina aty. Amin'izay fotoan'izay dia tsy ho tsiny angamba raha hiteny hoe zay tsy mahavita ny asany dia aleo hiala. Zay mahavita kosa dia ahoana ny hanatsarana azy bebe kokoa hatrany fa mifanaraka hatrany amin'ilay hoe reto ny fenitra napetraka, reto ny zavatra ny fanarahana, ahoana, inona no vita, inona no tsy vita. Ankoatra ny fitsidiana ireo tobim-pahasalamam-panjakana teto an-toerana dia nisy ihany koa ny fionany tamin'ireo mpitsabo rehetra teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ny alakamisy 14 ny volana novambra taona 2024. Izay ny tontolon'ny fahasalamana fa hoeny amin'ny fokotany tsara rano sy ny ambalavola iny isika misy ny tetezana iray izay mampijaly ny vahoaka eny amin'ireto fokotany roa ireto ary efa antaonany maro no nanao ansoavo sy ny fangatahana amin'ny fanamboarana ity tetezana ity ny mponina monina sy mipetraka eny anivon'ny fokotany roa ireto. Amin'izao fotoana izao dia misy ny fanamboarana ilay tetezana ary efa manomboka ny fanamboarana raha ny voalazany Anisera sy Mandimby nandritra ny fanadiadiana izay nataony. Diboka faliana ireo vahoaka mpampiasa lalana fa vita ny tetezana mampitohy ny fokotan'ny ambalavola sy tsara rano ambany ankehitriny. Afa-pahasahiranana ireo olona ireo amin'izao fotoana izao. Tena niova tsara mihitsy ary tena mahafapo mihitsy. Zay ndraiky fitavanay azy. Ndraiky aloha sorany ireo mpikarakara ho anao lehibe ambony eo efa nahavita izy ity tsara. Ary tsy mijaly koa zay vahoaka aminazy ty nampiasa azy io. Sotra betsaka aminazy na vita aloha. Raha fahitako anazy io aloha eka izy io vita. Fa raha izy teo taloha zany tamin'ny taloha manko zany kakazo izy teo. Dia izy io koa zany mbola kakazo koa nanaovandreo anazy io koa. Fa le fahafantarako anazy io zany izy vita. Fa mety ohatrany raha tsy dia haritra loatra angamba izy le fahitako anazy satria ty lalagna masaka ity isanandro ty maraina sy hariva ity olo mandalo amity. Eo ohatrohatran'izay angamba azoko lazaina anao. Izy ndraiky aloha tena manala fahasahiranana misy aloha izy. Laha ohatra ny izy io zao dia tena manala fahasahiranana misy izy io sy ohatra anazy tamin'ny teo taloha. Izy teo tamin'ny taloha dia ohatra ny mampatahotra misy ngendro mandalo aminazy io fa izy io dia fa tena manala fahasahiranana misy aloha izy io ratsy mavandy. Sorona zany izy lehibe nanamboatra anazy zay fa tsisy problème tsy tsara rano ry pont araiky ry zao ndro misy problème amizao mila fanamboarana ndraiky dalina tiky feno maloto be mila diovina. Amizao lasa tsara ny taloha zany. Fa taloha teo tena mijaly mihitsy ponina eto tsara rano. Efa ho tapa-bolana izao no navita ny fanamboarana azy ity. Mbola misy tetezana hafa eo akaiky ny ho fotodrafitrasa eo. Simba ihany koa ny fanirian'ny mpampiasa lalana mba hanamboarana azy hamahana ny olana mianjady amin'ny ponina ety an-toerana. Izay no mikasika an'iny fa ny tontolo ny azakazaka amin'ny bisikileta kosa ho tanterahana eto atapon-tanàna ny Mahajanga ny fa 4 ny volana Desambra ho avy izao ny Tour Madagasikara eo amin'ny azakazaka amin'ny bisikileta. Eto indrindra Andriamatoa Francis izay mpitarika ny kliobany CCBM sy Andriamatoa nantenaina na ibota ny fahafantarany maro azy izay ampiasakazaka amin'ny bisikileta hitondra ny fanazavana mikasika ny etsika izay tanteran'izy ireo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny andro ny sabotsy sy ny lahady ho avy izao. Miaraba anareo tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Eny ary faly miaraba nareo ato amin'ny RTN
fa le ihany koa miarahaba ny mpony majanga tsy vaky volo ny zay avy eo amin'ny tambazotra ny azakazaka amin'ny bisikileta mazava be moa zany fa resaka bisikileta no resantsika eto androany amin'ity taona tia dia nitsongaina manokana atsika vahoakany Mahajanga satria eto no miainga ny azakazaka amin'ny bisikileta miodidina ny Madagasikara zay atsona amin'ny teny baiko mahazatra hoe Tour de Madagasikara ataoko fa mientanentana ny fotsika hoe hijery an'izany tour zany tany amin'ny taona 2015 no farany nandalovany Tour de Madagasikara teto Mahajanga ka amin'ity indray zany vao tonga eto dia noho izay tsy avelatsika andalo fotsiny zany fa ataotsika ny fanazarantena rehetrarehetra ny fanomanana an'izay mba tsy ho tsanga menatra ny mpiazakazaka ny Mahajanga fa mba hisy mpandray anjara amin'io Tour de Madagasikara io. Ahoana ny fandraisana anjara ao anatin'izay hetsika zay tanteranareo tsara zavaina amin'olona aloha hoe oviana no misy ny hetsika azakazaka bisikileta eto an-tanàna ny Mahajanga zay karakarainareo ho fanomanana ny Tour de Madagasikara io. Ya azafady indrindra mihinam-baro misy latsaka raha ny tokony izy moa zany dia tokony président ny ligue cyclisme Mahajanga no niakatra eto amin'ny plateau fa noho ny adidy aman'andraikitra zay saniny dia napetraka ny teo mitsoroko izay andraikitra zay dia raisiko ampanatretena zany hoe ny fandaram-potoanantsika zany androany ariva amin'ny 3 ny science technique io fatany rehetrarehetra zay mpiazakazaka bisikileta rehetra dia indrindra koa ny mpakafy zay manana an'ireny fiara-pitaterana toy ny moto tomobile reny asaina anareo mba ho tonga satria eo no amoavasana hoe ahoana sy ahoana inona zavatra tokony atao inona tsy tokony atao satria tamin'le farany teo mba tsy tenako zavatra hafa lasa misy misavorovoro ny saina dia aleo tonga amin'izay dia ny asabotsy maraina amin'ny 7 ery abelibaka soavadiny fotoanantsika amin'ny 7 sasany manainga ny korsa makany amangapaika zany hoe mandroso no miverina ny kilalao amin'io ny tolakandro indray atsika lahady ohatrany mahazaratsika rehetra ery amin'ny lapan'ny tanàna atsika no mifampitoana amin'ny 2 sasany no miainga eo miodidina ny Mahajanga izay efa mahazatra atsika 30 tour zany no ataontsika amin'ny fotoana io satria io Tour de Madagasikara io tompoko 70 no atao amin'io ka tsaratsara atsika zany dia efa miomana ao amin'izay. Eto ihany koa bota zay ny fahafantarany hita-tanàna ny Mahajanga azy mpiazakazaka amin'ny bisikileta inona no azonao ambara amin'ny fandraisantsika izay Tour de Madagasikara zay amin'ny mpiazakazaka anao. Eny azambara aloha dia voalohany indrindra dia faly miarahaba antsika ato amin'ny RTN ary faly miarahaba ny mpony Mahajanga. Ny azoko ambara zany eo amin'ny azakazaka amin'ny bisikileta ny tenako zany dia ao anatin'le mpilalao aloha amin'izao dia ny azoko ambara zany io azakazaka zay atao rapitio zany dia fanomanana ny Tour de Madagasikara ary rehefa niatrika championnat national tany dia mbola mafimafy zany hita hoe mafimafy niatrika le championnat national tany dia hita mihitsy tsy apy dia nanao ezaka zany ny ligue hoe alao anao ezaka maro tsika dia io ara misy fanafarana olona avy any Antananarivo mihitsy zany io rapitio dia manentana antsika le mpiazakazaka amin'ny bisikileta rehetrarehetra mitodika any satria mafimafy ny adversaire antsika satria olona fa ao anatin'ny ekipa nationale zany eo amintsika eo dia mila mivonona tsara tsika dia mbola mariako manokana eto koa fa ny mpiazakazaka amin'ny bisikileta rehetrarehetra zany dia tokony tsy maintsy hamoto le science technique io satria maro zavatra mbola ho ampitaina amintsika eo maro zavatra mbola ho lazaintsika eo dia zay zany no afatra avy aty amin'ny mampiazakazaka anahy. Mbola afaka mandray misoratra anarana ve ny olona amin'izao atoandro izao raha mohatra ka maniry ny te-handray anjara amin'izay azakazaka bisikileta atao rapitio zay. Ya azakazaka bisikileta io moa zany mazava be rehefa zahay ao amin'ny ligue no manao an'io dia tsy asiana limite io satria satrinay zay manana bisikileta rehetra ny trano any tongava satria io kilalao ara-pira lahina araky ny lazainy bota teo tonga eo ny ekipa nationale avy any Antananarivo tonga eo koa raha tsy diso za zay ngamba zareo avy any Marmiandra somary lavidavitra kely tsika mbola lavatsika ihany koa ireo tonga eo dikan'izany tsy misy fanavakavahana io fa afaka tonga zay rehetrarehetra manana bisikileta na Peugeot io na VTT io na piste dia eto zany azavaina tsara fa mizara roa ny loka eto zany hoe misy ana VTT zay efa mahazatra atsika misy ihany koa ana piste dia raha ohatra ka zany maneritreretra magneta hiazakazaka zany le olona dia manasa ny zareo ho tonga androany ariva amin'ny 2 sasany ary amin'ny vavadiny fitima
eny no manoratra anarana dia iny koa no anazavana iny pitsopitso ny rehetrarehetra momba an'io azakazaka amin'ny bisikileta io. Ya isaorana anareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao ho an'ny rehetra izay amaniry ny te andrianjara ao anatin'izay anzakazaka bisikileta izay dia eny amin'ny vavahadiny fitima ny fisoratana anarana androany ariva rapitso amin'ny 7 ora kosa ny manomboka ny azakazaka bisikileta izay tanterahana eny amin'ny fatry ny belobaka iny eny amin'ny sovadiny fahafantarany rehetra azy. Mankasitraka anareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Tompoko makasitraka misaotra betsaka ny RTN nandrainay, misaotra betsaka ny voaka Mahajanga naharitra ny anay. Misaotra tompoko. Raha tsika vetivety ny filazana izay voaray ao ambadika ao rehefa avy eo mitohy hatrany ny fotoanany fampahalalam-baovao eto amin'ny radio Telenakay. Filazana amin'ny finoana sy fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesanay anareo avana namana sy tapaka fanotomandry ny reny malalanay raha ary malala Daniel anay mamalala mivarotra atao amin'ny atsenany Mahabibo Mahajanga. Ny toerana misy ny razana amin'izao fotoan'izao dia ao Tsararano ambany lo 41B eo amin'ny biraon'ny Fokotany Tsararano ambany. Ity no solon'ny fampandrenesana noho ny afenondrano be loatra hoy ny vadiny, ny zanany sy ny retapo aminy ary ny zafikeliny rehetra. Ny vadiny Dadalipo, ny zanany Ridja Boucher, Irène mpivarotra Mahabibo, Tina chauffeur, Lekola chauffeur, Lanto mpivarotra, Lalao mpivarotra Mahabibo, Tahina chauffeur, Sisi ary Dadakely. Misaotra tompoko. AFTP atelier de formation technique et professionnelle ho anareo izay tsy nahatratra ny fidirana voalohany sy ny faharoa tao amin'ny AFTP na koa mbola mitady toerana anarana fiofanana arakasa sy arateknika dia vonjovonjeo ary fa manomana fidirana manokana sy vaovao anareo indray izahay mba ho fanomezana fahafampo antsika rehetra koa afaka misafidy amin'ireto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto ianao: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie, cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany ao aorianany fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa niasa. Natao any sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra nisan'ny mpianatra ho raisina ko aza miandry leçon sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce de l'industrie eo ankilan'ny birao police Mangarivitra. Filan-kevitra 034 68 021 55. Filazana ny fiainan'ny tosiki ny rano eto Mahajanga. Ny Jirama dia mampandre antsika mpanjifahajaina fa misy fiainana ny tosiki ny rano eto tampon-tanàna ny Mahajanga rehetra ny alatsinainy fa 8 ny volana Novambra 2024 avy izao manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 7 ora alina noho ny asa fanatsarana eny amin'ny toby famokaran-drano. Mankasitraka antsika rehetra amin'ny faharetana ny Jirama ary maneho sahady ny fialantsiny amin'ny fanelongelenana mety ho ateraka izany. Ny manao ny filazana ny tale irasamparitra ny Jirama eto Mahajanga mananjara morily. Ny tontolo ny fanatanjahantena, ny tontolo ny baolina kitra ny marimarina kokoa no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Taoriny vokatra azo ny Barieny Madagasikara tamin'ny CAN farany teo iny dia hiakatra ny kianjany Mahamasina izy ireo rapitso. Barieny Madagasikara hifandona amin'ny Etiopia tafiditra ao anatin'ny fifantsanana fandraisana anjara ao anatin'ny CAN 2020 sy 2020. Efa migadona eto Madagasikara avokoa ireo mpilalao ao amin'ny Barieny Madagasikara toy ny Abel Anissé sy ireo miaraka aminy. Amin'ny rapitso ihany koa ny lalao farany izay andraisany faneva Ima Anjara ao anatin' izay lalao ao amin'ny Barieny Madagasikara izay ny resaka ny tapakila efa lany avokoa ny tapakila idirana amin'ny lalao rapitso io. Aldora Kotoarlala mitondra amintsika ny fanampanazavana mikasika ny fiona ny Barieny Madagasikara sy ny Etiopia. Tsy misy intsony ny fivarotana tapakila mandritra ny andro anaovana ny lalao iona ny Barieny Madagasikara sy ny Etiopianina ny sabotsy faina amin'ny 10 volana Novambra izao. Efa navarotra mialoha avokoa ny tapakila rehetra. Fantatrary fa efa lany hatramin'ny omaly ny tapakila izay mitentina 7 alina ariary ho an'ny tribune centrale. Efa lany tanteraka ihany koa ny tapakila mitentina 3 alina ariary ho an'ny tribune latérale. Anio zoma kosa no ivarotana ny tapakila ho an'ny gradin rehetra izay mitentina 2 alina ariary ka ao amin'ny kianjabe ny Mahamasina, Coliseum Mantsonjombe
ary amikanja makiando tampianaka no ahitana izany. Efa nivoaka ihany koa ny lisitry ny mpilalao rehetra izay miisa 420 andrafitra ny barea ny Madagasikara raha mpitso io. Isan'ny voantso amin'izany Mario, Juma, Jean-Yves, Fontaine, Fanevaima, Fabrice, Dimitri, Dax, Carolus, Bolide, Badio, Arnaud, Anissé Abel, Yando, Amada, Théodin, Brian, Voave Paulin, Njiv, Nine, Morel, Mombris, Metanir ary Melvin. Fantatra hatramin'ny omaly ihany koa fa ny fanamiana amin'ny loko maitso no anaovan'ny Bariany Madagasikara eny ambonin'ny kianja raha toa ka anao fanamiana mena ny Etiopiana. Salama tsara ny mpilalao ny bariany Madagasikara amin'izao fotoana izao ary tonga avokoa ireo nantsona farany handrafitra ny bariany Madagasikara izay rapitso no hanaovana ny lalao ao amin'ny kianja be ny Mahamasina. Fa vahiny raha manaraka ato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ry zareo ao anatin'ny candidat ho mpanolotsaina ny tanàna ato anatin'ny commune Ambonivohitry Mahajanga. Ahitantsika ny Andriamatoa Sébastien sy Cédric izay anisany ao anatin'ny lisitra candidat ho an'ny mpanolotsaina ny tanàna eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Miaraba anareo, tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Eo miaraba tompoko. Ao anatin'ny lista laharana fahatelo ao anatin'ny bulletin tokana anareo ao anatin'izay mpanolotsaina ny tanàna izay ho an'ny Cédric manokana ny fanontaniana angamba inona no mety antony na resy lahatra anao irotsaka ao anatin'izay candidat ho fidina ho an'ny mpanolotsaina ny tanàna eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay. Misaotra betsaka amin'ny fanontaniana. Voalohany teny dia miaraba amin'ny mponina ny Mahajanga izao ary miaraba nareo ato amin'ny radio télé anakay. Nanosika anay ilatsaka ho mpanolotsaina, resaka mpanolotsaina moa resaka eto ny fampandrosoana sy fanatsarana ny tanàna ny Mahajanga. Izay rehetrarehetra mialatsaka mpanolotsaina misy 70 izay mandrafitra ny mpanolotsaina laharana fahatelo izay taritiny monsieur Edmond izy moa izay efa manana trakefa zany izy eo amin'ny lafin'ny fitantanana ny commune eto Mahajanga zany. Efa manana vinanasa koa zany izy ampandrosoana ny tanàna ny Mahajanga, resaka fampandrosoana, resaka fanatsarana ny tanàna ny Mahajanga zany narisika anay latsaka ho mpanolotsaina. Misy vehivavy anankiroa ao, misy tanora ohatranay reto, misy koa olona lehibe izay hoe mitovy fomba fijery zany, mitovy fomba fijery ho anay rehetrarehetra ny latsaka reo ka mivondrona izahay mba hampandroso ny tanàna ny Mahajanga sy hanatsarana izay tanàna izay mba ho tanàna mandroso, tanàna madio, tanàna milamina mba tsy hanjakazakany loto sy ny rehetra maro tsy tamboisaina amin'izay fotoana izay. Ery ihany koa Andriamatoa Sébastien, tamin'ity fifidianana be ny tanàna indray mitoraka ity dia fifidianana roa no atao, misy ny fifidianana be ny tanàna, misy ny mpanolotsaina ny tanàna. Misy ihany koa ny olona mametra-panontaniana hoe inona marina ny tena anjara asany mpanolotsaina ny tanàna eto indrindra ianareo tafitra ao anatin'izay candidat mpanolotsaina ny tanàna izay, inona no tena anjara asany mpanolotsaina ny commune. Ya, manamafy ny araba izay fanatolotra ny namako teo aloha. Ny anjara asan'ny mpanolotsaina munisipaly dia manana anjara asa lehibe ao amin'ny anivon'ny commune satria raha jerena zao dia karazany andry iray izay iankina ny fampandrosoana ny anivon'ny commune. Ny maire dia tsy afaka miasa irery raha ohatra ka tsy eo ny conseil munisipaly. Ny conseil munisipaly no mamolavola sy mandinika ny zavatra ataon'ny maire. Ny maire dia manao manatanteraka ny hevitra izay volavolany conseil munisipaly. Ka izay indrindra no antony tena eto solon-tenan'ny tanora izay avy amin'ny lisitra fahatelo izay tarihan'ny monsieur Mon. Hoantsika tanora any anivon'ny fokontany dia maro ohatra ny resaka sport tsy ampy foto-drafitrasana, tsy voara-maso na lasa ambanin-javatra. Ka eto izay dia manentana ho antsika, manentana ho an'ireo tanora
reo zoky namana sy zandry vidiny numéro 3 fa vonona itondrany etaeta sy ny zay zavatra manahirana eny anivony fokotany eny fotony mihitsiny satria raha jerena le taptanana Majunga dia maro zany lasaka ohatrany ambambany zavatra zany ny tanora eto ka izay ary ny anisany ataontsika hoe point fort zany raha adikatsika am'teny vahiny hoanay anatin'ity liste ty dia maro izahay ao misy ny olona efa hoe fotsy volo misy ny atonotony ary misy koa ny tanora eritreritony ka manana ny anjara ndraikitra ny rehetrarehetra atao anatin'ity liste ty ohatra ataontsika ny resaka tanora dia am'izay resaka fanatanjahantena zay resaka ndreo matohitohy dia ohatra hoe ino ny vontsena sy ny fanamboarana ny rehetrarehetra ao anivon'ny commune. Fanentanana ary Andriamatoa Cédric anisan'ny candidat anao efa ho avy ihany koa ny fifidianana atao anatin'ny fotoana ny fampelezan-kevitra antsika amin'izao fotoana izao. Eny ary fanentanana dia manentanentana atsika rehetra zany. Voalohany tokony andray anjara daholo ny rehetra ifidy amin'ny le 27 novembre io azarina mivato tongava mifidy amitany didy zany hoe io zany 1DB ho an'ny commune ny Mahajanga renivohitra Mahajanga 1 zany de ty sombosombo ty tsy bulletin nika fa zavatra hoentitsika zany amaritana anazy fotsiny hoe candidat numéro 3 ampanolotsaina izany mpanolotsaina resaka eto fa tsy be tanàna mpanolotsaina numéro 3 io zany irotsaka atsika amin'ny vato asina X zany hoe asina marque zany marque croix kely afahatsika rehetra mafantatra zany amin'ny tonga fifidianana io mpanolotsaina sy be tanàna fa ninay moa mpanolotsaina no raha fa mbola tsy manana be tanàna aizany toanana sy raha mbola tsy mivoaka moa zay fa mitongava mifidy manefany edidy. Fanentanana farany ho an'ny Sébastien. Araka ny efa volazany namana Cédric teo ny conseil numéro 3 dia olona vonona ampandroso ny tanàna Mahajanga. Ny ony président moa dia olona tia serasera amin'ny vahoaka rehetrarehetra mihitsy tsy akanavaka ka matoky sy manantena aho fa vonona iaino ny etaetatsika zay zavatra tiatsika hoentina ampandrosona teky commune Mahajanga ety ka dia manentana antsika amin'ny le 27 novembre zao fifidianana ary tsy mivato ho an'ny liste fahatelo ao amin'ny mpanolotsaina tsara marina araka ny teny Cédric teo dia tsy manana miera izay fa conseil municipal no nenay ka sode mifangarona ohatrohatry zay tsy atsika manavaka azy fa conseil municipal ity tongany tsy ny sarinay rehetrarehetra no mety ho hitatsika fa ity solotenanay ty monsieur Monty raha ohatra anao mifidy azy dia toy ny mifidy anay ihany misaotra betsaka to. Isaorantsika araka izany Cédric sy Sébastien izay anisan'ny candidat ao amin'ny liste laharana fahatelo amin'ny candidat mpanolotsaina ny tanàna eto an-tanàna ny Mahajanga. Isaorana anareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Makasitraka tompoko. Fatoizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao ny commune Mariarano dia anisan'ny toerana masarika ny mpizahatany ary voatsokazy ihany koa ny toerana anisan'ny be mpizahatany raha ny ato anatin'ny faritra Boeny. Misy araka izany ny hetsika izay ny atao ho teny an-toerana ho fanatsarana sy ny figajiana ny zavaboary eny amin'ny faritry ny commune Mariarano ity etany an-toerana Aldo Rakotoarlala. Commune fahatelo nanatanterahana ny fandrefesatany faobe ny commune ambanivohitra Mariarano ny alakamisy 14 volana novambra no nanokafana izany tamin'ny fomba ofisialy ka fokotany roa avy hatrany no anomboana ny tetikasy inona ary ny tombontsoa ho an'ny vahoaka amin'izao fandrefesatany faobe izao. Ny tombontsoa azony fokololona eto amin'ny fandrefesatany faobe eto commune Mariarano misy satria zay taloha zany manana tany nefa ny eritrerety ho fatany fa izy amin'izao no ny fandrefesana tany faobe ananana karatany io dia misoratra aminay tanteraka zany le tany anagnanay dia azo antoko fa zay tegna tompony tanteraka amin'io tany io. Ny tombony amin'ny vahoaka amin'ilay izy aloha voalohany indrindra dia hoe
namevagna zany ny fandraisana anjara amin'ny resaka fangasana tany fabe satria tsisy le izy 0 ariary zany ny fandraisana anjara akotrany hoe ny kif na ny hoe ny comité fotony fananantany zany dia omena 10 ariary isaka ny parcelle ho an'le raha ohatra zany mandrefy parcelle anankiray dia omena 10 ariary ny kif na 10 na enina ny kif manatrika le fanisana dia 10 ariary foana ny tokony ambonin'izay famorana zay zany dia hoe mba hananan'ireo vahoaka reo ty fotony ity hoe tena andreo marina le tany satria manana zofo eny izy raha ohatra ka manana taratasy ara-dalàna mikasika ny tany indrindra ny atao hoe karatany zany satria ny fanisana tany fahobe zany miafara amin'ny fanomezana karatany ho andreo vahoaka reo. Inona moa ny akony amin'ny vahoaka tadio tsara fa raha ny fandinihana natao hatramin'izao anisan'ny sakana lehibe ho amin'ny fampandrosoana zany ny tsy fisitrahana ny tany. Mbola be dehibe ny mponina eto Madagasikara izay tsy misitraka ny tany izy, mamboly izy, miompy izy, manao fandrarana amin'le tany kanefa le tany tsy anazy akory. Dia ny fiantraikan'izay zany dia tsy manana farisihana izy amin'ny famokarana satria mitebiteby lalandava satria tsy anazy le tany. Ka ny akony ty tetikasy ty amin'ny vahoaka zany voalohany indrindra mampirisika azy anana farisihana kokoa zany amin'ny resaka famokarana satria rehefa vita ny fandrefesana ny tany, vita ny fanisana ny tany dia miroso le olona amin'ny fanaovana karatany dia lasa ho anazy mihitsy le tany zay hiasany marisika kokoa zany izy amin'izay asa famokarana ho ataony dia mazava ho azy izy fiantraikany tsara zany amin'ny fampandrosoana. Natao tamin'ny fotoana ihany koa ny fanaovan-tsony fiarah-miasa ho an'ny commune ambanivohitra Marerano, ny Prosol ary ny ProPFR ireto farany izay tetikasa miasa ho an'ny ilay fandrefesa-tany fahobe. Fanisana tany fahobe moa zany natao teto Marerano androany zany hoe sokafana amin'ny fomba ofisialy mba ahafahan'le olona ty an-toerana zany hanana an'izay hiaro ny fananan'izay zany hoe izy fanisana tany ity dia natokana ho an'ireo olona zay efa manana tany ity zany mba ahafahan'le hoe tsisy ady tany tsony zany aoriana any. Ka ny ProPFR moa no maniraka anay no miay aty amin'ny faritry ny Marerano ity ka dia anisan'ny tohana lehibe zany no ataon'ny ProPFR aty amin'ny Marerano zany. Dia manaraka an'izay zany ny signature miaraka amin'ny Prosol ndray koa zany natao mba ahafahana miteny hoe inona zany no atao eo ambonin'le tany nisitran'le olona rehefa azony zany le tany dia inona zay zavatra atao ambonin'le tany io na izy amboly nanao fambolekazo dia ny Prosol ndray zany manampy azy zareo amin'izay fotoana zay. Zay zany zava-dehibe taty Marerano androany zany. Commune valo ato anatin'ny faritry no azo tombony amin'ity tetikasa ity ka isan'ny efa nanomboana izany ny commune ambanivohitra Ambalakidy sy ny commune ny Katsepy. Fa ny maresaka an-gazety ho an'ireo gazety nivoaka tamin'ity andro ny zoma fa 5 ny volana novambra ity dia ny resaka politika no anisan'ny bantoerana ao anatin'izany ary saika miresaka ny lalao ny barian'i Madagasikara sy ny Ethiopia izay tanterahana rapitso avokoa ihany koa ny gazety izay nivoaka tamin'ity androany ity ho aratsika izany eo amin'ny microny Sitraka Ranjatofo. Ireto indray ara ny lohateny gazety nisongadina tamin'ny tsy andron'ny zoma fa 5 ny volana novambra taona 2020 sy 2020 toy nefa mahazatra antsika dia ny gazetiko avy hatrany ho antsika amboana azy eo amin'ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana kosa antsoy fitsaram-bahoaka saingany afara tamin'ny fanapahan-doha izay hitantsika eo amin'ny pejy 4 Mahamasina Baria contre Ethiopie mitaky fepetra entra momba ny filaminana ny CNIDH izay hitantsika kosa eo amin'ny pejy 7 Ambotro Manjaka feno dia-pamaky ilay fatin-dehilahy hita tao an-tanimbary izay mbola hitantsika hatrany eo amin'ny pejy 4 Ministeran'ny Varotra ametraka vidin'entana tombana amin'ny herinandro izay hitantsika eo amin'ny pejy 7 ho an'ny gazety izay izany kosa indray dia mbola manasongadina ny ara-panatanjahanteny Baria vers Ethiopie anio ihany no ivarotana ireo tapakila tsotra izay hitantsika eo amin'ny pejy 2 ny posaka ny atodohany lehilahy nitsoraka tany ambany camion maty tsy sahadrano izay mbola hitantsika hatrany ao amin'ny pejy 2 nitsoaka niaraka tamin'ny zato tapitrisa voasambotra teny Ambohipo ilay tovolahy ao amin'ny pejy 2 kosa ho an'ny gazety sy atandrazany indray kosa lalao Baria Ethiopie anio zoma ny varotra ny tapakila izay hitantsika eo amin'ny pejy 9 andro ratsy sy korotbaratra nirehatra ny cercle mes iavoloha izay hitantsika eo amin'ny pejy 2 zotra nasionaly mitokana ireo taxi borosy ny RN1, RN4 sy ny RN6
izay hitantsika eo amin'ny pejy 5 loza mahatsiraviny nipotsaka ny atodohan'ilay zaza izay hitantsika eo amin'ny pejy 9 ho an'ny gazety taratra indray kosa tsy nanaiky mifepetranapetraka mitokona ireo mpitatsy eny amin'ny tobo maki izay hitantsika eo amin'ny pejy 7 raha samby flehin no amafisina ny didim-pitsarana tatsamby sinoa miisa roa namoahana didy fampisamborana iraisam-pirenena izay hitantsika eo amin'ny pejy 7 vato fotsy Antsirabe panera maty voahitsaka ny camion be izay hitantsika eo amin'ny pejy 2 kitra bariasy Ethiopia amidy an'io tontolon'ny andro ny tapakilany gradin izay hitantsika eo amin'ny pejy 12 ho an'ny gazety Jejoo kosa indray Fianaratsoa afitra ilay zaza no hoan'ilay miaramila izay hitantsika eo amin'ny pejy 7 be mim tena zanaky faneva ve mametra-panontaniana ny gazety Jejoo ao amin'ny pejy 2 ho an'ny gazety Bojy kosa indray no antsika mamarana azy Paola Kitra miasa ora vitsy dia nahazo fiara amin'ilay be izay hitantsika eo amin'ny pejy 5 Rehefa saditra mametra-panontaniana kosa ny gazety niara-ny fokarongony tamin'ny Abservi Imopera izay hitantsika eo amin'ny pejy 4 fa eo amin'ny tontolo ny finoana indray dia misy ny fanentanana sy ny fampatsahivana ny poniny Mahajanga ataony fiangonana Vahao ny oloko eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga saka ny farany herinandro tahaka izao dia mitaona ny vahoaka ny Mahajanga tsy ankanavaka ny fiangonana Vahao ny oloko mba hanakaiky an'Andriamanitra ao anatin'izay fotoam-pivavahana izay. Ampifaliana tompoko no androsoana tokatrantsika amin'izao fotoanan'izao fa atsika rehetra manaraka ny fandarana na ny fahitalavitra izany no ny antony manokana izay ifampitomana moa an'io dia makasika n'ilay fotoana rampitso asabotsy amin'ny 7 ora maraina eny amin'ny trano fivavahana Vahaon'ny oloko eksa ofimanta pasika Mahajanga be amaditry ny orinasa Komamam ity fotoana ity dia nampitondraina ny lohateny hoe fombiazana tsy voasakana. Anisan'ny tena ngeza be ny fiarahana satria maro ireo olona mijoro vavolombelona betsaka ny zavatra ataon'Andriamanitra raha tsy ilaza tsotra makasika le vehivavy anankiray mandora foana amatona maro rehefa nitsabony izy io zany dia nandany vola be ry zareo ary rehefa nanomboka lany ny vola dia varom-pananana dia niditrosa tena hoe aretina mikiky mihitsy ny fananany zareo zany hoe aretina nitondra fitotonganana fahampitehana faravana teo amin'ny fiainan'izy ireo. Ny mahafinaritra nefa ny tamin'ny asabotsy teo izy ny tonga ny vavaka tonga ny atalata mijoro vavolombelona izy hoe sitrana tanteraka pasteur tsy mandora intsony. Anisan'ny zava-dehibe zany hoe ny asa mahagaga ataon'Andriamanitra zany tsy voatery hoe amantaona mambolana vao misy vokatra fa misy olona eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra indray mandeha monja dia mandray zavatsoa zay zavatra mety tsy ho vita satria matetika eo Andriamanitra ny tena miasa le zavatra efa mahaverevitra ny olona eo Andriamanitra maneho ny fahatsarana. Misy ihany koa olona maromaro zay mijoro vavolombelona hoe atao anatina fahoriana ohatr'izao pasteur anjary tamina asa tsy nahita asa nandritry ny taona maro voaroaka tamin'ny toeram-piasana dia aveo tsy nahita asa intsony dia rehefa nanomboka ny vavaka mijoro vavolombelona izy dia vao ny vavaka dia nahita asa ny antole fivavahana mantsy raha tsy hoe mivavaka fefa mivavaka fa ao anatin'le vavaka tao dia misy karazana fandraisana taridalana mazava tsara amoaka an'le olona ao anaty fombiazana. Ahoana ny tonga n'ity olona anankiray ity aomby ary tsy ho voasakana intsony. Maro ihany koa nefa naomby fa potika ihany rava ihany ary miverina tsisy ninina ihany fa ity fombiazana tsy voasakana ity no resantsika hoe ahoana ny atonga anao aomby ary tsy ho voasakana intsony. Zay mihitsy zany ny tena tanjona tsy hoe mahomby kely androany dia potika rapitso mahomby kely rapitso dia potika afaka pitso tsy zay izy ity fa ity tonga dia fombiazana tsy voasakana. Ny tena mahafinaritra dia ao anatin'io fotoana io isy délivrance ngeza dia ngeza anamotsamotsana antsika tanteraka mihitsy rehefa nana fampahoriana sy ny fanahy na fahafatesana zany zay mety vokatry ny nataon'le olona. Izy io dia mitondra karazana fanahy ratsy maromaro rehefa tratran'izay fanahana fahafatesana izay ny olona anankiray dia mitondra karazana fanahy ratsy maromaro izy io tratrana fanilikiliana le olona manofinofy ratsy amin'ny alina ary tsy vitan'izay fa ohatra ny manomboka zay zavatra kely ampelatana ny rava tsy hoe mialanina tsy hoe tsy mahatsangan-javatra fotsiny fa zay efa navorony zany hoe zay efa nangoniny indray dia miapotika miarava ary lasa resy tanteraka izy ao anatin'izay dia izay no iresantsika ny tiatao hoe fombiazana tsy voasakana ity any amin'ny toeram-pivavahana ianao mahita tsara hoe inona ny tokony atao ahoana ny atonga ny olona anankiray tsy maintsy mahomby
ia hoe tsy maintsy mahomby zany rehetra izany tompoko dia mila taradalana mazava avy amin'ny tenin'Andriamanitra ary rehefa Andriamanitra no mamoaka olona anankiray dia tsy azo sakanana io satria ozy ny baiboly hoe raha Jehova no mombonao iza ny asakana raha Jehova no miasa iza ny asakana rehefa nomboka hiasa zany Andriamanitra dia tsy azo nizaniza sakanana afa-tsy hoe ianao tsy tonga fotsiny anga izay ihany angany anakanazy manoloana andreo karazana tranga iatsonao mandeha fasana message hoe zay pasteur ao anatin'ny aretana zay pasteur te andefa le fotoananay tsy misy tena tsy maintsy mandamina ianao ry havana men'Andriamanitra fotoana lavitsika ary eo tsy maintsy andaminanao ozy izy baiboly hoe faiza mandamina no entina miady ny dikan'izay ianao no mandamina aloha mba manandrama aloha tena hoe manao ezaka mihitsy tena aza vela isy antony anakananao fa manaova mihitsy aloha dinga pahasahina hoe tsy maintsy tonga any aloha andray zava-tsoa avy amin'Andriamanitra maro tsy tambo isaina eto be dia be reny mijorovolobelona fandarana lefatsika ireny maro tsy tambo isaina ny zavatra ataon'Andriamanitra ka raha ianao fa efa micoince le izy ohatra mbola tsy tena mikoince be fa manomboka ianao ihany hoe fa manomboka tsy dia normal zany fandeha antsenako zany manomboka ohatrany tsy mety zany fidiram-bola ohatrany tsy mahatsanga ny zavatra itony efa akaiky io tonga indray ty mifarany taona inona mba zava-bita tamin'izay volana maromaro efa lasy zay efa tonga ho tapitra ty taona ty inona ny zava-misy eto mihitsy ny tena engatsika eo raha mpitso asabotsy amin'ny 7 ora maraina eny amin'ny trano fihevana vahoana ilo koa exof matapa asika majanga be ambadiky ny orinasa komama fombiazana tsy voasakana hotahin'ny tompo ianao eo amin'ny écran lara telefona dia afaka maka ianao dia afaka miantso raha mitadiny toerana na misy fanampanazovana tianao satria tapitra sady ny fiarahana atao anatin'izao invité plateau izao hotahin'ny tompo itsika rehetra veloma tompoko izay no mikasikiny fa ny vaovao iraisam-pirenena kosa no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao any Russia mpianatra iray no maty 3 maratra mafy amin'izao fotoana izao vokatry ny tifitra nahazo azy ary ny mpiara-mianatra amin'izy ireo ihany no nanao izay fitifirana izay any Frantsa any Nice maromarina kokoa dia mitokona ireo mpitsabo amin'ny hôpitalim-panjakana amin'izao fotoana izao mitaky ny fampiakarana karama mitaky ihany koa ny fampitomboana ny isan'ireo mpitsabo ao anatiny ity hôpitaly ity mitaky ihany koa ny fanatsarana ny toeram-piasany izy ireo arahantsika ny fanampanazavana mikasika izany arahantsika amin'ny Sara eo amin'ny sariny Euronews. Selon la police, la raison serait un conflit entre camarades de classe. En Russie, un élève a tué un lycéen et en a blessé 3 autres dans un lycée technique de l'extrême-orient russe, à la frontière chinoise. Mpianatra iray no maty sy tradrano ary 3 hafa naratra mafy tao amin'ny lycée teknika iray tany Russia vokatry ny tifitra nataony naman'izy ireo mpiara-mianatra aminy ary ny tify-batana ihany koa izy avy eo. Raha ny fanambarana nataon'ny polisy avy any an-toerana dia ady eo amin'ny samy mpianatra no nahatonga n'ity trangan-javatra ity. Nataony tsara pirina tao anatin'ny kitapony ilay fitaovam-piadiana dia avy hatrany izy namonjy ny toeram-pidiovana na mahana ilay basy teny aminy. Nakao amin'ny toeram-pidiovana izahay ho ity zazalahy ity dia hitanay izy na mahana ilay basy eny an-tanany dia avy hatrany izy nitifitra ilay namanay anankiray. Taitra izahay io hatrany izy ka nitsoaka avy hatrany namonjy ny trano fianaranay ny andro ny fahatongavan'ny polisy. Tsy fahita matetika any Russia ny tifitra an-dalabe sy eo anivon'ny toeram-pianarana toy izao satria entitra dia entitra ny fanaraha-maso ny fitaovam-piadiana any an-toerana. Médecins, aides-soignants, étudiants en médecine, doyens, ils sont dans les rues de France ce jeudi. Ny tokony an-dalabe ireo mpitsabo rehetra sy izay voakasika amin'izay sehatry ny fitsaboana izay any Frantsa. Mpitsabo mpanampy, mpampivelona, mpianatra mpitsabo dia samy nilahatra nameno ny arabe any Nice, Frantsa avokoa. Tsy fahazakana ny asa aman'andraikitra apetraka amin'izy ireo no anton'izao fitokonana izao raha ny nambaran'izy ireo satria mpitsabo iray misahana marary 2 na 3 anatin'ny andro iray. Tena tsy mety izany hoy ireto mpitsabo eny amin'ny tobi-pahasalamam-panjakana ireto. Tsy ampy hoy izy ireo ny mpitsabo, ny asa ihany koa miamafy nefa ny karama tsy zarizary ho hiatrany ny fanambaran'izy ireo. Takiny ireto mpitsabo ireto ny fampiakarana ny karaman'izy ireo sy hanampiana ny mpitsabo eny amin'ny hôpitalim-panjakana ary koa ny fijerevana akaiky ny toeram-pitsaboana izay asan'izy ireo isan'andro.
miangavy ny gouvernement tany amin'ny toerana ireo mpitsabo ireo mba amahany olana izay mianjady amin'izy ireo amin'ny sehatry ny asa fitsaboana izay. Juillet, ni le plan de refondation annoncé en septembre n'ont suffi à apaiser les tensions. Iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no mamarana ny vaovaontsika tamin'ity atoandro ity sorako anao any tokantrano any nanjoy hatramin'ny farany fotoana ny fampahalalam-baovao isorana ihany koa ireo teknisianina sy ireo namana mpanao gazety niara-nisala nafahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity isorana ihany koa ny tranombarotra Boen Fashion eny ampitany eo ny ambatiky ny PMI Madagasikara eny amin'ny fokontany mabibikely izay nampiakanjo anay tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any veloma tompoko.